Andriamanitra. Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina, Aleloia. Olony 24 mila hoe. Masina, Aleloia. Ny anjely koa mihira hoe fa masina. Masina, Aleloia. Ny olom-bo avonjy mihira fa masina. Masina ny Tompo Andriamanitra. Rainay ô, masina. Jesosy ô, masina. Fanahy ô, masina. Masina, masina. Rainay ô, masina. Jesosy ô, masina. Fanahy ô, masina. Masina, masina. Masina ny Tompo, masina ny Tompo, masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo, masina ny Tompo, masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina, Aleloia. ny Tompo Andriamanitrao. Aleloia Aleloia Masina ny Tompo Andriamanitra Izy le Raintsika mandrakizay doria Izy irery ihany no mendrika ho deraina mendrika kalazaina. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo mbola faly miarahaba anao amin'izao andro alina mangina izao, andro alakamisy faha 13 ny volana novambra 2025. Tiantsika ny Tompo matoa mbola afaka isika hivavaka eto. Ry havana, na oviana na oviana no ahenoanao izao fotoam-bavaka izao dia enga anie ny Tompo hanatrika anao. Ny fahamasinan'ny Tompo dia lehibe indrindra ary tsisy toa Azy. Mbola andro famindram-pony izao matoa antsika mbola velon'aina ka izay no mahatonga antsika mitady an'i Tompo raha mbola miaina isika. Ry havana tia antsika Jesosy ary be famindram-po amintsika Izy, mbola misy ny fotoana ahafahantsika manantona Azy, mbola misy ny fotoana ahafahantsika miova tompoko, satria ny velona no mbola manana fanantenana, fa ny maty dia tsy afaka intsony, tsy afaka intsony na hibebaka ary, satria isika velona ihany no mbola azo vonjena. Amen! Ry havana hivavaka aloha isika an, hangataka amin'ny Tompo mba hanatrika antsika tsirairay avy Izy, n'aiza n'aiza misy anao dia angataho ny Tompo hanatrika anao, Izy mihitsy no angataho hanatrika anao an, ataovy ny vavakanao, hisaotra Azy isika amin'izany hira izany, izany fahamasinan'ny Tompo izany, dia hisaotra Azy isika, hidera Azy isika, hiantso Hiantso ny Tompo isika mba hanatrika antsika amin'izao alina mangina izao. Tsy haiko na atoandro any aminao na maraina any aminao ny amin'ny fotoana ahinonao izao fotoam-bavaka fiambenana alina izao. Dia ny Tompo anie hampahery anao. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo, misaotra mankalaza Anao. Misaotra Anao Jesosy satria tsy noho ny herinay Jesosy, tsy noho ny tanjakay Jesosy a no afahanay Tompo ô mbola miantso anaranao amin'izao andro alina mangina izao fa noho ny herin'ny Fanahy Masinao, noho ny famindramponao Jesosy a dia mbola afaka izay Jesosy a miantso Anao. Misaotra Jesosy ny amin'ny fitiavanao. Misaotra Jesosy a ny amin'ny fofon'aina izay mbola nampindraminao anay, satria Ray malala ô tsisy anay, tsisy anay na dia kely akory ary, fa Anao avokoa ny momba anay rehetra, na ny fofon'ainay ra Jesosy a dia Anao izany. Anao izany Jesosy satria Ianao ihany ilay Andriamanitra, Ianao ihany ilay Fanahy Masina, ka mangataka Aminao Tompo, ok Ianao hanatrika anay tsirairay avy, Ok ianao hampahery anay tsirairay avy. Ok ianao hanova anay tsirairay avy. Ok koa ianao hampijoro anay tsirairay avy ary indrindra indrindra hanokatra ny masom-panahinay mba tena hihaona anay aminao. Satria Andriamanitra lehibe indrindra ianao, Andriamanitra tsara indrindra ianao ary tsisy toa anao. Misaotra anao izay Ray malala o satria mbola afaka izahay na dia mifanalavitra ara na dia tsy mifankahita tava ara dia mbola afaka miantso anao ka mangataka ny fanatrehanao mangataka anao Jesosy Tompo ô hanatrika izao fotoana izao ok ianao Jesosy a hiondrika hijery anay zanakao tsirairay avy n'aiza n'aiza misy anay Jesosy a n'aiza n'aiza Tompo ô dia ok ianao hijery anay ok ianao hamaly anay Ok ianao hihaino ny vavaka anay Jesosy a fa tsy mavita tena izay raha otra Tompo ô miala aminay ianao ka mangataka ny Fanahy Masinao oka ny Fanahy Masinao no hampiteny ahy eto fa oka ny nofoko dia hangina hietry ambany dia ambany ka oka ny Fanahy Masinao no hiteny aminy alalako oka ihany koa ianao Fanahy Masina ô hampisokatra ny maso Mpanahy zanakao tsirairay avy, ampisokatra ihany koa ny sofiny tsirairay avy mba tena hare ze tianao ananarana anay, ze tianao ampibebahana anay, satria ho avy Ianao Jesosy, Ianao dia Andriamanitra afo mandoro, ary rehefa ho avy Ianao Jesosy a, dia ho avy amin'ny fitsarana, oh Jesosy a, ho avy amin'ny fitsarana Ianao. Fa tsy tahaka ny ilay intsony hoe tao an-tranon'omby ianao no teraka Jesosy a! Fa ho avy amin'ny fitsarana ianao Ray malala ô! Hakanay aloha anao Jesosy hiakatra any aminao ary hivaly amin'ity tany ity Jesosy ny zavatra rehetra izay nataony eto ambonin'ity tany ity. Ka mangataka aminao Tompo malala ô hihaino ny vavakanay tsirairay avy rehefa miantso anao eto izahay Jesosy a! Tompo malala ô, ianao koa efa niteny hoe roahy ny devoly dia handositra anareo izy. Ka amin'ny anaranao Jesosy no andidiako sy androahako ny asa maty satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady alefany dia adorako ao amin'ny ranao izany Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana eto izany fa avelan-davaky ny helo izany, miala ny devoly manampin-tsofina rehetra potehako ao amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo ny place-nareo, miala nareo, ny fanahy mpamitaka rehetra dia potehako ao amin'ny ran'i Jesosy avy Nazareta. Velan-davaky ny helo ianareo any ny place-nareo. Miala koa ny devoly ny fahajambana rehetra tsy mahafantatra ny tenin'Andriamanitra dia adorana amin'ny ran'i Jesosy izany. Miala aminareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa an-davaka helo ny place-nareo satana any ny place-nareo. Miala koa ny asa matin'i satana izay mitady hanafika rehetra amin'ny alalan'ny écran dia potehako amin'ny ran'i Jesosy. Ravako amin'ny ran'i Jesosy an-davaky ny helo ny place-nareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Miala koa ny devoly mpanakorotana rehetra adorana amin'ny ran'i Jesosy. Vana am rano Jesosy davaky ny helo ny place nareo tsy manankery anay tsy manampahefana f'efa resy anareo voaka Jesosy ny ranao Jesosy no manda afo manodidina anay hiaro anay Tompo ô kaoka ny ranao Tompo no mandrakotra anay tsirairay avy ka mitenena Fanahy Masina fa mihaino anao izay ampianaro izay ampibebaho izay avaozy izay ary fohazy ny fanahinay tsirairay avy mba hiomana Hihaona aminao Jesosy a! Ka misaotra Tompo o! Ny voninahitra ho Anao Ray malala, Ianao ilay Masina, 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 Tompo zao rehetra izao, heniky ny voninahitrao ny tany rehetra. Misaotra Jesosy malala o! Aleloia! Amen! Aleloia, Aleloia! Ho raisintsika ny tenin'Andriamanitra izany a! Tenin'Andriamanitra izay raisintsika anio a, dia ao amin'ny bokin'ny Salamo. Ao amin'ny bokin'ny Salamo no teny ho raisintsika anio izany. Ao amin'ny bokin'ny Salamo dia ao amin'ny faha 104, satria ny Salamo dia araka ny mahazatra hoe hira, hira izany ny Salamo, eo ihany koa vavaka, dia tsy atao hoe toko izany fa atao hoe faha. Salamo 104, faha 104, dia hovakintsika ny andininy voalohany, andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo ihany no horaisintsika izany. Salamo 104, andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo ihany no horaisintsika. Raha ohatra ho misy verset kely any hanampian'ny Fanahy Masina an'io dia Izy no manome izany eny ampovoany eny raha ohatra misy verset tiany izany hanampiana an'io teny io. Salamo 104 no horaisintsika. Dia andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahafolo izany no horaisintsika izany. Dia hovakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia hoe Misaora ny Mpamorona. Amen. Izay izany ny titre. Izany hoe mila misaotra an'ny Mpamorona antsika izany isika dia Andriamanitra izany. Vakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Andininy voalohany. Misaora ny Tompo ry fanahiko. Ry Tompo Andriamanitro ô, lehibe indrindra Ianao, fa mirapiratana sy voninahitra no itafianao. Mitafy ny mazava tahaka ny mitafy lamba Izy, ary mamelatra ny lanitra tahaka ny famelatra tranolay. Mametraka ny rairaindrian'ny tranony amin'ny rano Izy, sady manao ny rahona matevina ho kalesiny. ka mandeha amin'ny elatry ny rivotra. Manao ny rivotra ho irany izy, ary ny lelafo ho mpanompony. Nanorina ny tany teo ambonin'ny fanorenana izy, mba tsy hihetsehany mandrakizay doria. Ny rano lalina no nasaronao azy tahaka ny lamba. Nandifotra ny tendrombohitra ny rano. Noho ny teny mafy nataonao dia nandositra ny tendrombohitra, noho ny feon-kotrokoranao dia nirifatra izy, nisondrotra ny tendrombohitra, nietry ny lohasaha ho any amin'izay namboarinao hitoerany. Efa nasianao fetra tsy hihoarany izy mba tsy hiverina hanarona ny tany. Mampandeha loharano ho riaka Eny amin'ny lohasaha izy. Eny anelanelan'ny tendrombohitra no alehan'ireny. Amen. Ry havana, Izay ny teny nomen'ny Fanahy Masina antsika anio izany. Eto, eto izany ny teny izay ibebahantsika koa ary koa itondrazantsika ny tenantsika izany ny amin'ny isaorantsika an'Andriamanitra satria misy fisaorana lehibe ho an'Andriamanitra ato, Izy ilay namorona antsika. Dia manambara izany ny amin'ny hoe misaora ny Mpamorona. Mila mahay misaotra an'Andriamanitra izany isika, na inona na inona izany andalovantsika dia mila isika mahay misaotra an'Andriamanitra. Eto ny tenin'Andriamanitra dia manambara ny amin'ny fahalehibeazan'Andriamanitra. Tena teny lehibe mihitsy no andraisan'ny andraisantsika anazy eto satria rehefa ho henonao ny fanazavan'ny Fanahy Masina ny amin'ny teny izay ambarany dia tena hoe mila antsika tena hoe mahafantatra tsara ary matahotra ny Tompo mihitsy satria Andriamanitra lehibe io Andriamanitra tompointsika io, Andriamanitra lehibe tsy takatra heverina ary araka ny teny hoe Andriamanitra izany tsy olombelona ka azontsika vazivaziana. Ry havana amin'ny tenin'Andriamanitra mihitsy koa izany. Eto dia manambara ny amin'ny fahalebiazany eto. Andraso aloha kely aloha ilay chargeur azafady fa tsy afaka mametraka ilay baiboly tsara ako an. Izay. Sakisa kely ito an. Zaho. Ie. Dia eto izany an, manambara ny amin'ny toetran'Andriamanitra vitsivitsy eto an, amin'ny fahalebiazany. Izay ny ivavahantsika rehefa avy eo. Ahafantarantsika bebe kokoa hoe inona moa ny toetra koa izany misy amin'Andriamanitra izany. Ohatraohatran'ny ahoana izany ny misy amin'ny Andriamanitra Raintsika io, Andriamanitra Tompontsika io, Andriamanitra antsointsika, ivavahantsika isan'andro io an, ho antsika izay ao amin'ny Tompo izany. Ohatraohatran'ny ahoana moa izany ny amin'ny toetran'Andriamanitra io? Iza marina moa izany ilay Andriamanitra tompointsika io? Ry havana, Andriamanitra lehibe indrindra Izy io, ary tena Andriamanitra tena hoe tsy takatra heverintsika zanak'olombelona mihitsy. Indraindray tsika mantsy mandray maivana Ohatran'ny hoe rehefa mivavaka tsika dia ohatran'ny hoe efa zatra izany akaiky an'Andriamanitra, dia ohatran'ny hoe mieritreritra hoe na dia hoe tsy mifantoka tsara izany dia dia mety. Ry havana tsy mety mihitsy izany. Mila tsika tena hoe mifantoka tsara ary tena hoe mametraka foana an'Andriamanitra amin'ny place amin'ny maha Mpamorona azy ary koa amin'ny maha Tompo Andriamanitra antsika lehibe indrindra. Amen. Satria Izy no nahary antsika ary asan'ny tanany isika. Aleloia! Asan-tanan'Andriamanitra isika. Isika dia novolavolainy isika. Dia tokony tsika tena hoe hanaja Azy mihitsy. Tokony hanaiky, tokony hanaiky tsika amin'izay rehetra nanaovany antsika, dia tokony hankatoavintsika ary manaja an'Andriamanitra isika. Tokony izay no fiainantsika. Eto izany ao raisintsika izany andininy voalohany dia midina ako araka izay itiavan'ny Fanahy Masina azy izany. Andininy voalohany hovakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Misaora ny Tompo ry fanahiko. Hatreo aloha. Amen. Eto izany manambara sahady fa ny fanahintsika io dia mila antsika misaotra ny Tompo. Amen. I Davida mpanjaka no nanoratra eto. Iza? Izy koa nanotra tary amin'ny fahatelo ambizato. Afaka vakianao koa ilay fahatelo ambizato satria mbola fisaorany an'i Tompo ihany koa io. Ao ambadika koa izany Salamo 103. Dia mbola misaotra an'i Tompo ihany koa izy. Dia jerevo an, mitovy amin'ilay andininy voalohany amin'ilay tapany voalohany io an, mitovy amin'ilay ato amin'ny Salamo 104. Ato amin'ny Salamo 103, ny andininy voalohany dia mivaky toy izao koa ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Misaora ny Tompo ry fanahiko. Amen, hatreo fotsiny raisintsika. Dia mitovy ato ambadika koa hoe amin'ilay Salamo 104 hoe, Misaora ny Tompo ry fanahiko. Amen. Eto izany dia fampianaran'i Davida antsika izany dia mila antsika misaotra ny Tompo, ny fanahintsika io. Na inona na inona problème antsika, na inona na inona ady atrehantsika dia mila antsika misaotra ny Tompo, ny fanahintsika mihitsy satria ny fanahintsika no navotan'Andriamanitra, io fanahintsika io. Sezantsika ny teny ato amin'ny Salamo 104 tsika, Ry Tompo Andriamanitro ô, lehibe indrindra Ianao. Famirapiratana sy voninahitra no itafianao. Amen. Aiza ilay izy? Eto Davida dia mahatsapa mihitsy fa ny Tompo Andriamanitra dia lehibe indrindra. Tsika tokony hatsapa izany koa isika. Dia jerevo ny teny hoe famirapiratana sy voninahitra no itafianao. Amen. Zay le Andriamanitra tompontsika io. Eo zany ilay toetra iray, ilay place iray misy an'Andriamanitra zany, ilay fahalehibeazan'Andriamanitra. Andriamanitra dia mamirapiratra ary voninahitra no itafiany. Tena zay mihitsy. Zay mihitsy. Ry havana, raha ohatra efa nahita fahagagana ianao, na fahitana, na nofy, na zavatra hitan'ny masonao, tahaka anahako ilay tonga Jesosy nanao opération anah dia hitako ilay fahazavan'Andriamanitra, fahazavan'i Tompo hitako, tena fahazavana tsisy toy izany. Lehibe indrindra io Tompo Andriamanitra antsika io an, ary tsy takatra heverina. Ilay fahazavana dia ohatran'ny tahaka an'ireny kristaly ireny. Tena hoe tsisy loko ohatran'ny ety ambonin'ny tany. Fahazavana mamirapiratra tena tsara ohatran'ny vitre ohatrana cristal ireny. Ohatran'ireny vato cristal ireny fa mazava be. Raha ohatra efa nahita glace ianao an, dia ohatran'ireny ohatran'ny hoe ohatraohatrany, ohatraohatrany hoe satria tsy azo oharina akory amin'ny fahazavan'ny Tompo an, ny zavatra ety ambonin'ny tany. Tsy azo oharina akory fa ohatraohatra ny ambarako. Ohatrany ohatrany amin'ny glace an, ilay ma mazava be ireny an, ilay glace fitaratra ireny tena ohatran'ny hoe mitaratra mazava be ireny. Mihoatra lavitra an'izany Jesosy tsika. Amen. Eto izany Davida dia mampahafantatra amintsika, mampahafantatra Davida eto fa tena hoe famirapiratana sy voninahitra no hitafianao. Amen. Tena izany mihitsy. Araka ny nambarako teo hoe ohatr'izany mihitsy ny fahalehibiazan'ny Tompo tamin'izy tonga nanao opération ahy. Tena hoe famirapiratana sy voninahitra no fitafian'Andriamanitra. Lehibe, lehibe mihitsy io Andriamanitra antsika io. Andininy faharoa, Mitafy ny mazava tahaka ny mitafy lamba Izy. Amen. Ry havana, Andriamanitra dia mitafy ny mazava tahaka ny mitafy lamba. Izany mihitsy tompoko. Izy ange ilay fahazavana e! Izy ilay fahazavana. Izay no mahatonga an'i Davida miteny eto hoe mitafy ny mazava tahaka ny mitafy lamba izy. Amen. Satria Izy mihitsy ilay fahazavana tsisy aloka ao amin'Andriamanitra. Izy ilay fahazavana tsisy toa Azy. Ary tena hoe fitafiany, Izy mihitsy ilay mazava izany, Izy. Izy mihitsy ilay mazava. Tsy hoe akory ary hoe fitafiana fa Izy ilay mazava, Izy ilay fahazavana. Aleloia. Isaorantsika ny Tompo lehibe ny teny nomeny antsika anio. Ny teny rehetra izay nomeny moa isaorantsika azy avokoa. Fa eto izany dia manambara ny amin'ny Andriamanitra, manambara ny fahalehibezan'Andriamanitra izay tompointsika io. Hoe iza moa ilay Andriamanitra lehibe tompointsika io? Iza moa izy io? Eto dia manambara ny amin'ny hoe lehibe indrindra izy, ary koa famirapiratana sy voninahitra no itafiany. Ary mitafy ny mazava tahaka ny mitafy lamba izy. Amen. Ry havana, efa nentintsika teto an, tamin'ny herinandro ity ihany angamba na tamin'ny herinandro ilay lasa ary an, ny amin'ilay hoe fahazavan'izao tontolo izao. Jesosy ny fahazavan'izao tontolo izao an, dia isika koa fahazavan'izao tontolo izao. Mazava tsara mihitsy fa niverimberina izany tato ato ny amin'ny hoe fahazavana. Mila antsika mazava toa an'i Tompo izany. Mila antsika mazava toa Azy mba tsy hisy tasy na teboka maizina kely fotsiny amintsika. Mila antsika tena hoe madio mangatsakatsaka tahaka ny volon'ondry fotsy araka ny fiteny sy tsika vao tafiditra ny lanitra. Tsy maintsy voadio amin'ny ràn'i Jesosy isika anatiny sy ivelany tompoko a! Zay tsika vao afaka hijoro anatrehan'Andriamanitra. Oka tsy ho hisy tasy mihitsy ny fitafiantsika dia ny fanahintsika zany. Satria eto dia mazava tsara ny teny andininy faharoa hoe mitafy ny mazava tahaka ny mitafy lamba Izy. Amen. Izy mihitsy ilay fahazavana. Dia mbola tsy dika ny tenin'Andriamanitra hoe, ary mamelatra ny lanitra tahaka ny famelatra tranolay. Amen. Ry havana, mamelatra ny lanitra tahaka ny famelatra tranolay. Io lanitra io izany dia fantatsika tsara fa Andriamanitra namelatra an'io lanitra io tahaka ny tranolay. Io izany no fiarovana antsika ety amin'ity tany ity, miaro antsika izany ny Tompo. Miaro antsika ny Tompo. Eto aho dia mahatadidy an, amin'izahako mamaky an'io an, le hoe le hoe tahaka ny famelatra tranolay. Dia mahatadidy aho eto ampahatsiahivan'ny Fanahy Masina tamiko an, tamin'izay tany amin'ny toby an, tamin'ny taona lasa izany, dia tamin'ny andeha ho atao batisa izany izahay. Andeha hanao batisa izany an, dia. ho ataon'ny Tompo batisa dia izay efa le nivavaka izany tamin'ilay fotoana alohan'ny handeha, ilay andro mihitsy izany io, ilay andro nivavahana. Dia alohan'izay handeha hivoaka ny trano izany dia mivavaka dia mandroaka devoly dia mivavaka dia mivavaka dia tamin'io aho nahita fahitana ahako no nangataka tamin'ny Tompo izany amin'ny fiarovan'ny Tompo an, dia nahita ako ohatran'ilay, ohatran'ilay fotsy transparent tena tsara be manify tena manify tena hoe madio tanteraka, lava be zany izy io tsy hitako izany ny halavan'izy io, fa izy io zany an hitako an ambony akaikin'ilay tafona tomobile ho andehananay izany, mbola tsy anaty fiara izay anatin'io an. Fa mbola ao an-trano zany zay anatin'ny ao amin'io fotoana io an, mbola mivavaka zany an, dia hitako amin'ny fahitana zany an, ohatrana lay fotsy manify tsara be tena ohatran'ny lamba soie tena tsara be mihitsy an, manify tena kanto tena kanto an, dia manify an, dia lava be dia mitovy zany an raha ohatra ka mahita fiara ianao eo alohanao an, dia alaivo sary an-tsaina hoe le fiara zany an, Amin'ny sisiny roa zany voaaro zany, zany hoe ambonin'ilay fiara zany ilay ohatran'ilay manify kely an, ohatran'ilay voile manify zany an, ambonin'ilay fiara fa tsy mipetaka aminy zany fa mevaheva, dia mihoatra kely ny habean'ilay fiara zany ilay izy zany fa lava be zany izy io an, tsy hitako zany ny any aloha any zany. Izany hoe nampahafantarin'ny Tompo tamin'izay an, amin'izay ilay mivavaka nangataka fiarovana fa tena hoe voa-protéger, tena hoe protection divine mihitsy izany an no eo ambonin'ilay fiara andehananay. Tena izay mihitsy ilay hoe tena hoe manify transparent ohatrana voile ireny an, ohatrana soie ireny an, tena tsara tena tsara ary kanto fotsy an, dia Izay zany no hitako anatin'ilay fahitana, tena hoe fiarovan'ny Tompo, ary tena izay tokoa. Tena izay tokoa satria mazava be ny teny eto, jerevo eto amin'ny andininy faharoa eto an, manambara hoe, eo ambany kely eo hoe, ary mamelatra ny lanitra tahaka ny famelatra tranolay. Amen, izay ilay izy. Ny Tompo dia miaro antsika zanany. Izy mihitsy no mitondra antsika. Izy mihitsy no miaro antsika. Ry havana tena manana ny Tompo ianao raha tena mino ianao an, raha tsy mihozongozona ny finoanao an dia tena hoe ny Tompo an miaro anao. Amen. Tena izany tokoa tompoko. Dia andiny fahatelo isika izao. Mametraka ny rairaindrian'ny tranony amin'ny rahona Izy. Sady manao ny rahona matevina ho kalesiny. Amen. Tohizantsika ny tenin'Andriamanitra. Ka mandeha amin'ny elatry ny rivotra. Amen. Ry havana, jerevo ilay fahalehibeazan'Andriamanitra. Mametraka ny ray, mametraka ny iray raindrian'ny tranony amin'ny rahona Izy. Io rahona hitantsika eo ambony io an, dia efa nazavaiko teto an, fa amin'ny lanitra voalohany, lanitra faharoa an, dia eo an, mbola misy an'ireo fahavalo eo. Mbola misy an'ny fahavalo eo. Fa ny Tompo Andriamanitra antsika any ambony be any. Dia jereo fa Andriamanitra mihitsy no miaro no nandamina ny zavatra rehetra, ny tany sy ny lanitra, Izy irery ihany nanao ny rehetra rehetra ary tena nalaminy araka ny firindrany amin'ny hakantony ny zavatra izay namboariny. Dia mazava tsara hoe mametraka ny rairaindrian'ny tranony amin'ny rano Izy, amin'ny rano Izy. Sady manao ny rahona matevina ho kalesiny. Amen. Ry havana, ny rahona matevina izany dia ataon'Andriamanitra ho kalesiny. Matahotra an'Andriamanitra tsika. Matahotra an'Andriamanitra tsika. Mazava be ny teny. Ny rahona matevina tompoko dia kalesiny. Dia jerevo ny tohiny hoe ka mandefa amin'ny elatry ny rivotra. Amen. Ny rivotra mihitsy an no ampiasain'ny Tompo ihany koa. Izy no mibaiko ny zavaboary rehetra. Izy no mibaiko zavaboary rehetra. Isaorantsika ny Tompo Andriamanitra antsika. Aleloia, aleloia. Andriamanitra lehibe indrindra Izy. Izy no mibaiko na ny fofonaintsika io ary. Raha ohatra itsika ka tsisy rivotra hiaina ambon'ity tany ity an, dia tsy afaka miaina intsony dia maty. Any amin'ny bokin'ny Apokalypsy an, dia manambara, efa efa nazavaiko teto ihany tamin'ny vidéo nataoko toriteny izay raha tsy diso aho, efa ela be mihitsy an, ny amin'ny hoe any amin'ny Apokalypsy toko fahafito any ho any, manambara ny amin'ny hoe ho avy ny fotoana hitazoman'ny anjely efatra ny sisin'ny vazantany efatra izany an, dia ahitana koa ny rivotra. Ry havana, zava-doza anie izany e! Zava-doza izany. Hotazomin'izy ireo ny rivotra mba tsy hisy hitsoka intsony amin'ity tany ity izany. Izay hoe Andriamanitra no nitana ny fofonaintsika, Izy no mbola ahafahantsika miaina toy izao. Izy irery ihany no ahafahantsika mbola miaina amin'izao andro iainantsika izao. Aoka ianao hamaky ny tantara amin'ny Apokalypsy toko fahafito. Dia ho hitanao manomboka ny andininy voalohany eo ka hatramin'ny fahavalo, afaka vakianao. Ahitanao ny amin'ireo anjely, amin'ireo anjely, nisy anjely nihazona anjely efatra, andininy voalohany, nisy anjely efatra nitsangana teo amin'ny vazan-tany efatra nihazona ny rivotra efatra amin'ny tany. Amen. Mba tsy hisy rivotra hitsoka amin'ny tany na amin'ny ranomasina na amin'ny hazo akory aza. Amen. Hitanareo izany? Andriamanitra mihitsy no mitana ny rivotra. Izy no manome rivotra iainantsika izao. Raha tonga ny anjely ka mitana ny rivotra efatra dia tsy afaka miaina intsony isika. Dia vita hatreo. Ry havana, ny olona rehefa ho faty dia le rivotra iainantsika io, io no atsahatry ny Tompo eo amin'ny orona dia izay. Sy amin'ny vava koa dia izay. Ny Tompo mihitsy no mitana ny fofonain'ny isam-batan'olona. Dia afaka vakianao io tantara io ao amin'ny Apokalypsy toko fahafito a, andininy voalohany ka hatramin'ny faha valo a, fa manambara mihitsy a, amin'ny andininy fahefatra hoe mbola miandry aloha izany, mbola miandry aloha mandra-panisian'ny anjely sasany tombo-kasezany amin'ny andrin'ny mpanompon'Andriamanitra. Izay vao ho atao izay zavatra izay. Zava-doza anie zavatra hiseho ambonin'ity tany ity e! Rehefa ho avy ny fotoana hialantsika ety, manaova Amen mba ho tafakatra ianao tompoko. Amen. Satria izay no faniriantsika. Ka eto izany averintsika ry amin'ny Salamo 104. Eto izany dia manambara mihitsy ny hoe ny rivotra dia ny Tompo no mibaiko azy. Izay koa izany, izay izany ilay Andriamanitritsika koa. Izy no tena hoe Andriamanitra lehibe indrindra, ny fanahintsika, Izy mitana ny fanahintsika, Izy no Tompo lehibe indrindra, Izy no tena famirapiratana sy voninahitra no itafiany, ary mazava no fitafiany, Izy mihitsy ilay mazava. Ary mamelatra ny lanitra tahaka ny famelatra tranolay Izy. Ry havana, tsara ny Tompo Andriamanitra antsika. Andininy faha, andininy faha efatra isika izao. Manao ny rivotra ho hirany Izy, ary ny lelafo ho mpanompony. Amen. Ry havana, ny rivotra dia irahan'Andriamanitra. Araka ilay tenentsika teo, araka ilay nambarako tary amin'ny, tary amin'ny Apokalypsy teo. Jerevo, Andriamanitra no mibaiko ny rivotra. Raha vao misy izany, hitantsika tsara, raha misy izany tafio-drivotra be, raha misy zavatra miseho ety ambonin'ny tany, dia aoka ho fantatsika tsara fa Andriamanitra afaka, Izy no mitazona na mamela ny zavatra rehetra hiseho ety ambonin'ny tany. Izay no mahatonga ny hoe Fahavalo koa izy dia mangala-tahaka an'Andriamanitra. Izay no mahatonga an'i Satana sy ny forongony manafika antsika zanak'Andriamanitra koa, ary manafika izao tontolo izao koa satria rehefa tsy ao amin'ny Tompo ny olona dia mora ny fahavalo manapotika tanteraka anazy. Fa rehefa ao amin'ny Tompo isika na dia hoe manafika ara ny fahavalo Andriamanitra mi-bloquer ary mandrava ny asan'ny fahavalo, izay mahatonga antsika mandroaka devoly foana. Satria ny asan'ny fahavalo dia hanapotika. Izy ny ataony dia hanapotika, hamono. Izay ilay izy, satria mangala-tahaka izy an'Andriamanitra, Andriamanitra nefa miaro antsika, fa ny fahavalo dia mitetika hanapotika sy hamono. Jerevo tsara fa any amin'ny bokin'ny Efesiana, andininy toko fahenina, dia mazava tsara fa ny herin'ny maizina, ny herin'ny maizina dia ny mpanjakan'ny fahamaizinana dia eny amin'ny herin'ny rivotra eny ambony eny, izay ilay izy. Manana ny heriny koa ny fahavalo, fa Andriamanitra lehibe indrindra, Izy no lehibe indrindra ny amin'ny heriny, fa ny fahavalo dia ny heriny dia eny amin'ny herin'ny rivotra eny ambony eny, Efesiana toko fahenina, afaka vakianao Tompo manomboka ny andininy fahafolo. Fa Izy dia manana fahefana koa Izy hanapotika antsika zanak'olombelona. Izay ilay mpanjakan'izao fahamaizinana izao, dia ny hery sy ny fanapahana eny amin'ny rivotra. Izay ilay izy. Izay ilay rivotra mainty izay. Izay ilay fahamaizinana izay. Fa ny Andriamanitra antsika ato amin'ny Salamo 104 dia manambara mihitsy fa Izy no manao ny rivotra ho hirany, Izy izany. Io an, le hitantsika zavatra miseho eran-tany an, jerevo fa maro be zavatra miseho eran-tany, eo ny rivo-doza, eo zavatra maro misy eran-tany, maro be ny ataon'Andriamanitra satria efa niteny Izy an, fa ny lanitra sy ny tany ho levona, fa ny teniny tsy mba ho levona. Ary efa nampitandrina antsika Izy fa tsy maintsy ho hisy ny zavatra maro hisy ety ambonin'ny tany. Oka hamaky ny Matio 24 ianao. Mazava be zavatra nampahafantarin'ny Tompo. Misy zany zavatra maro Andriamanitra mihitsy no manao azy. Misy koa ny fahavalo mihitsy koa no manapotika zany. Ka mila tsika tena hoe miambina tsara ary mahafantatra hoe Andriamanitra no manao an'ity ary koa hoe fahavalo no manao an'ity. Ka mila tsika tena mitandrina mafy. Dia eto ny teny amin'ny andininy fahefatra hoe manao ny rivotra ho hirany izy ary ny lelafo ho mpanompony. Amen. Aleloia. Izay ilay hoe afo mandevona ny Tompo. Afo mandevona anie io Andriamanitra antsika io e! Izy dia mazava tsara ny teny eto hoe ary ny lelafo ho mpanompony. Ho mpanompon'Andriamanitra ny lelafo. I, Izy irery ihany no afaka mibaiko izao rehetra izao. Jerevo fa ny lelafo ho mpanompony, ho mpanompony. Izy no mandoro an, ary manapotika ny fahavalo. Izay izy. Izay ilay hoe ny lelafo mpanompony. Izy mandripaka ny fahavalo rehetra izay mitady hanapotika ny zanany izany. Satria Andriamanitra dia mpamindra fo sy miantra Izy ary miaro antsika zanany Izy. Miaro antsika zanany Izy ary manavotra antsika Izy mba tsy ho anisan'ny ho voatsara isika ary mba tsy ho anisan'ny ho potika isika na ho very ny momba antsika. Tsara ny Tompo Andriamanitra antsika. Tsara dia tsara Tompo Andriamanitra antsika. Ho raisintsika, vakintsika ihany ny tohin'ny teny eo amin'ny andininy fahadimy isika izao. Nanorina ny tany teo ambonin'ny fanorenany Izy, mba tsy hetsehany mandrakizay doria. Amen. Hitanareo izany? Andriamanitra no nanorina ny tany teo ambonin'ny fanorenany. Izy no nanao ny tany. Jerevo fa fantatsika tsara fa ny tany dia mihevaheva. Ahoana moa no hitoeran'ny tany tsy hihetsika mandrakizay? Satria ny Tompo no nanao izany. Izy no mampiseho ny fahalehibiazany. Izy no nanorina ny tany teo ambonin'ny fanorenany, mba tsy hihetsehany mandrakizay. Andininy fahenina, Ny rano lalina no nasaronao azy tahaka ny lamba. Amen. Eto aloha zao tsika zao. Ny ra, ny rano lalina no nasaronao azy tahaka ny lamba. Amen. Ry havana, fantatsika tsara anie fa ity tany iainantsika ity ne ka ampovoanina rano e. Io habakabaka io ambony io, rano eo. Satria raha mamaky ianao any amin'ny Genesisy toko voalohany an, dia manambara mihitsy hoe nozaran'Andriamanitra izany an, ny rano, ny habakabaka eny ambony an, dia koa ny rano lalina ety ambany. Jerevo ny famindram-pon'ny Tompo fa Izy tsy efa Izy efa niteny fa tsy handifotra ny tany intsony amin'ny rano tahaka ny tamin'ny andron'i Noa. Tsy handifotra ny tany intsony Izy amin'ny rano. Azo Tompo atao anie ny mampilatsaka ny orana sy mampisokatra ny varavarana rehetra any ambanin'ny tany momba ny amin'ny rano izay nangoniny satria mazava tsara ny tenin'Andriamanitra manambara fa misy varavarany avokoa ny rano izany ka raha sokafana io varavaran'ny lanitra io andotsahany rano tsy ankijanona ary koa ny any amin'ny ambanin'ny tany, ny amin'ny rano ambanin'ny tany dia difotra tanteraka ity tany iainantsika ity fa Andriamanitra Izy irery ihany no mi-gerer an'izany. Jerevo zavatra misy, jerevo zavatra misy eran-tany, jerevo fotsiny ny tanindrazantsika. Tsisy ny orana dia manao ra, manao orana artificiel ry havana. Zava-doza, mila mivavaka isika, mila mibebaka isika ao an-tanindrazantsika satria, azafady, satria matoa ny rano efa tsy tonga intsony, misy antony izany. Mila tsika tena mangataka ny famindram-pon'ny Tompo amin'izao tontolo izao. Mangataka ny Tompo mba hiditra an-tsehatra mba hanome rano araka ny fotoanany satria Jesosy no mihazona izao rehetra izao. Izy no tompon'ny lakile an'ny zavatra rehetra ka tokony tsika tena hangataka amin'ny Tompo ny amin'ny famindram-pony. Mila antsika mibebaka, miala amin'ny ratsy fanao rehetra tompoko. Dia eto a, andininy fahenina araka araka nambarako teo hoe ny rano lalina no nasaronao azy tahaka ny lamba, nandifotra ny tendrombohitra ny rano. Noho ny teny mafy nataonao dia nandositra ny tendrombohitra, noho ny feon'ny kotrokoranao dia nirifatra izy. Amen, aleloia. Jerevo zavatra niseho tamin'ny andron'i Noa. Difotra tanteraka, difotra tanteraka ny tendrombohitra. Nony avy amin'ny teny nataon'ny Tompo dia jerevo fa tondraka tanteraka ny tany tamin'ny andron'i Noa. Ringana ny olona, ringana ny olona. Fa Noa sy ny vady aman-janany sy ireo ankohonany kely ihany no tao, no afaka izany. Ka eto izany tena hoe mampahafantatra tsara mihitsy hoe ny Tompo izany dia Izy no mitana izao rehetra izao, Izy no mitana izao rehetra izao. Dia andininy fahavalo isika izao. Nisonitra ny tendrombohitra, nihetsy ny lohasaha, ho any amin'izay namboarinao hitoerany. Efa nasianao fetra tsy hihoarany izy, mba tsy hiverina hanarona ny tany. Amen. Ry havana, jerevo an, eto dia manambara mihitsy hoe nisonitra ny tendrombohitra, nihetry ny lohasaha, Ho any amin'izay namboarinao hitoerany. Amen. Hitanareo izany? Eto izany dia ny Tompo nampiana ny rano izany. Ary nasiany fetra Izy nanisy fetra mba tsy hoharany Izy, mba tsy hiverina hanarona ny tany. Amen. Hitanareo tamin'izahako hangataka teny tamin'ny Fanahy Masina teo an, dia henoko ny Fanahy Masina niteny hoe, Henoko izy niteny hoe nasiany fetra ozizy a, mba tsy ho arany ozizy ny ranomasina zany. Nasian'Andriamanitra fetra ohatran'izay nambarany hoe nasiany fetra mba tsy ho arany zany ny Fanahy Masina, azafady, nasiany fetra mba tsy ho arany zany ny ranomasina zany. Nasiany fetra mba tsy ho arany ny ranomasina. Izany hoe Nasian'Andriamanitra fasika, fantatsika tsara, nasian'Andriamanitra fasika raha mahita ny ranomasina tsika dia misy fasika, dia io ilay fetra mba tsy ho haran'ilay rano izany, mba tsy ho haran'ilay rano, Andriamanitra mihitsy manisy fetra mba tsy hatondraka izany ny tanàna, mba tsy hatondraka izany ny tany, Izy mihitsy no manisy fetra mba tsy ho harany, Izy irery ihany. Izy irery ihany no manao izay. Tsisy olombelona afaka hanao izany. Andriamanitra manisy fetra ny rano mba tsy hihoarany. Mba tsy hihoarany izany. Satria Izy no mihazona izao rehetra izao. Izay ilay fahalehibeazan'Andriamanitra antsika izay. Izy no lehibe indrindra. Andininy fahafolo, Mampandeha loharano ho riaka eny amin'ny lohasaha Izy. Eny anelanelan'ny tendrombohitra no alehan'ireny. Amen, hitanareo izany? Eto an, dia mazava tsara fa Izy ihany koa izany an no mampandeha ny loharano ho riaka eny amin'ny lohasaha. Inona no antony moa izay zavatra izay? Vakintsika ihany hatramin'ny andininy faharoambinifolo. Ity faha-11 tsika izao. Ka hisotroan'ny bibidia rehetra sy analan'ny borikidia ny hetahetany. Amen. Hitanareo izany? Andriamanitra mitsinjo ny zavaboary izay nataony. Mitsinjo ny biby any anaty ala Izy. Mitsinjo Izy dia maika ve fa isika izay asan-tanany koa izay nataony mitovy endrika Aminy dia tsy hikarakara antsika ve Andriamanitra? Ry havana matokia Azy, manàna finoana, mijoroa tsara dia miovà dia ho hitanao ny fahalehibeazan'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Andininy faharoambinifolo farany. Eo akaikiny no itoeran'ny voro-manidina ary eo amin'ny rantsan-kazo no anenoany. Anenoany. Amen. Hitanareo izany? Na ny voro-manidina ara dia misy ny hazo, misy ny rantsan-kazo izay misy fay ahafahan'ireny mialoka ihany koa. Ry havana, tia antsika Jesosy. Ary tiany isika, tena tiany isika hankatò Azy, hanao izay sitrakany, hankatò hanaraka ny didiny indrindra indrindra fa tsy hanao izay tiantsika zanak'olombelona. Ry havana hivavaka isika, hitondra ny tenantsika eo anatrehan'ny Tompo, hisaotra Azy, Izy ilay namorona antsika, hanambara Aminy ny amin'ny fisaorantsika Azy, ny amin'ny fitsinjovany antsika andro aman'alina. Jerevo fa na dia ny biby fiompy ara, na dia ny biby biby any an'ala ara, dia ny Tompo no miahy izany. Izy no manome ny sahaza ho an'izy ireo. Maika va fa isika izay noforonin'ny tanany? Ry havana lehibe indrindra ny Andriamanitra Tompontsika ka tokony isika tena hoe hino tanteraka ary hiova tanteraka mba ho Azy. Ndao tompoko handohalika isika hivavaka anatrehan'ny Tompo. Mandoleva ianao raha mbola afaka mandohalika, dieny mbola misy ny fotoana, fa rehefa ho avy ny fotoana mety tsy ho afaka intsony ianao handohalika na dia maniry ara, ka mandoleva dieny mbola afaka mandohalika. Fa raha tsy afaka manao tompoko raha tsy salama ny raha tsy salama, Jesosy mahita ny tsy fahasalamanao. Izy anie hamindra fo amin'ny tsirairay avy izay tsy afaka mandohalika. Andohalika isika tompoko a, eo anatrehan'Andriamanitra. Izy no antontsika eto, Izy ilay Mpamorona antsika, araka ny teny izay novakintsika teo, Izy no Mpamorona antsika, Izy irery ihany no tokony handoalehan'ny nofo rehetra, ka handohalika antsika tompoko anatrehan'ny Tompontsika, ilay Mpanjakan'ny mpanjaka, ilay Tompon'ny tompo. Hivavaka antsika Tompoko, hitondra ny tenantsika anatrehan'i Jesosy. Ataovy ny vavakanao amin'izao andro alina izao. Aoka ianao tena anatin'ny Fanahy. Aoka tena ho feno Fanahy. Aoka tena andeha araka ny Fanahy ianao. Satria raha tena hoe ataonao araka ny Fanahy ny vavakanao sy ny anatonanao eto tady an'i Jesosy dia tena ho sambatra indrindra ianao. Hivavaka isika Tompoko. Aoka ianao hifantoka tsara, mifantoha amin'i Jesosy, mifantoha amin'i Jesosy an. Aza miherikerika fa mifantoha amin'i Jesosy an. Hivavaka isika Tompo, hitady an'ilay Jesosy malalantsika. Jesosy Tompo, misaotra Anao. Misaotra Jesosy an. Satria Ianao dia Andriamanitra lehibe indrindra. Ianao ilay namorona anay. Ianao ilay masina sy mahery Jesosy, ary tsy misy toa Anao. Jesosy o, misaotra amin'izao andro alina mangina izao. Misaotra satria nahazo teny fampaherezana izay. Enao Jesosy a, no Andriamanitra. Ianao no Rainay. Ianao no mendrika deraina. Ianao no mendrika kalazaina. Ianao no mendrika tompoina. Ianao no mendrika asandratra. Satria Ianao dia afo mandevona ny fahavalo rehetra. Eny, ny lelafo, Tompo, dia mpanomponao irakao, irainao. Tompo malala o, ny rivotra koa dia Ianao no maniraka ny rivotra. Eny Jesosy o. Ny rahona Jesosy a, dia toy ny kalesy fandehananao. Tompo malala o, tsisy toa Anao. Tsisy toa Anao satria Ianao no Andriamanitra tokana, Andriamanitra lehibe indrindra. Ianao ilay Masina araka ny hira teo, ary tsisy masina mihoatra Anao Andriamanitro. Ianao ilay Telo fa Iray. Ianao ilay Andriamanitray. Ianao ilay Andriamanitra tianay ary tianay koa. Misaotra Ray malala. Misaotra ny amin'ny famindram-po ka nafahanay Tompo mbola mibebaka aminao fa tsy ringana izay tsy maty izay Jesosy tanatin'ny fahotana. Misaotra Jesosy a! Satria nampahiratinao ny masom-panahinay satria Jesosy a! Nangetaheta izay. Nangetaheta izay Jesosy malala o! Dia nofohazinao ny fanahinay. Ka misaotra Tompo satria Ianao no mampiratra ny masom-panahinay tsirairay avy. Eny rehefa mitady Anao tokoa izahay dia tena mahita Anao. Tompo malala o, araka ny teninao hoe, tadiavo aho dia ny mbola hita ao. Jesosy a, nitady Anao izay Jesosy dia nahita Anao. Ka misaotra Anao Jesosy ny amin'ny fahalebiazanao, misaotra Anao ny amin'ny famindram-ponao. Misaotra Anao Ray namorona anay. Misaotra Anao Ray satria Andriamanitra velona ny Andriamanitra Tomponay. Ka misaotra mankasitraka Anao. Misaotra Ray malala o satria. Tsisy toa Anao, lehibe indrindra Ianao. Tsisy azo oharina Aminao Andriamanitra, fa Ianao ny ambony indrindra, Ianao ny tsara indrindra, Ianao no masina indrindra Ray malala ô, ka misaotra Anao izay. Midera Anao Jesosy a, mankalaza Anao Jesosy a, manome voninahitra Anao Jesosy a, ny amin'ny fahalehibiazanao. Ianao no mihazona izao rehetra izao. Ianao koa nanisy fetra ny ranomasina mba tsy ho ihoaran'i Jesosy. Nasianao fetra ny ranomasina mba tsy hihoaran'i Jesosy a. Nasianao ny fasika. Nasianao fetra ny ranomasina mba tsy hiakatra eny an-tanàna Jesosy o. Ianao dia Andriamanitra lehibe indrindra. Andriamanitra lehibe indrindra. Ianao ihany koa Ray malala ô, nampisaraka ny ranomasina mena, nataonao toy ny rindrina ny ranomasina. Lasa tany maina ny teo ampovoany, nafahan'ireo zanak'Israely niampita ny ranomasina mena. Misaotra Ray malala ô. Misaotra Jesosy a, satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao ary tsy misy toa Anao. Andriamanitra miracle Ianao, Andriamanitra fahagagana lehibe Ianao ary tsy misy toa Anao. Andriamanitra marina indrindra Ianao ka misaotra Anao izay Ray malala ô. Ray malala ô misaotra Anao satria mpamindra fo sy miantra Ianao. Mbola miandry anay foana Ianao hiverenanay tsirairay avy Aminao Jesosy. Tompo ô, indreto izay Jesosy makeo an-tongotrao. Mangataka ny famindram-ponao. Mamelà ny heloka i Jesosy a. Mangataha amin'ny Tompo ny famindram-pony, mangataha Aminy, mangataha, mangataha famindram-po amin'i Jesosy. Mamelà ny heloko Jesosy a. Diovy aho Jesosy ho afa-pahotana. Sasao amin'ny rànao soa Jesosy a, ny tsy famendrehako rehetra. Sasao amin'ny rànao aho Jesosy a, satria Ianao Tompo no Raiko. Ianao Jesosy no Andriamanitro. Ianao Jesosy no Mpamonjy tonga lafatra. Tompo malala ô, natolotrao ny tenanao Jesosy a, ho avotra noho ny fahotako. Tompo malala ô indreto izahay. Okinao hihaino ny vavaka anay tsirairay avy Jesosy. Mamelà anay zanakao tsirairay avy. Diovy Tompo ô, diovy amin'ny ranao izahay. Diovy ny momba anay manontolo Jesosy a. Avaozy izahay. Amboary izahay. Mamindrà fo aminay Jesosy. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy a. Amboary izay Jesosy o. Ok Ianao Tompo hamindra fo aminay tsirairay avy. Ho any amin'iza moa izay Tompo raha tsy ho any Aminao. Ho any Aminao irery ihany Jesosy. Tompo o, Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Andriamanitra lehibe indrindra Ianao ary tsy misy toa Anao. Jesosy o, diovy amin'ny ranao Jesosy a, ny momba ny tenanay manontolo, amin'ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy a, sasao Jesosy a, ny momba anay manontolo Jesosy a. Diovy Jesosy ny fisainanay zanak'olombelona tsirairay avy Jesosy a. Sasao amin'ny ranao Tompo ny fisainanay tsirairay avy Jesosy a, mba hadio Jesosy a, mba hisaina toa Anao Jesosy. Diovy Tompo ny fisainanay. Diovy Jesosy ny masonay Jesosy a, mba hijery mahitsy eo Aminao. Mba hijery madio eo Aminao Jesosy a. Alao Jesosy ny fijery miavonavona rehetra. Alao Jesosy ny fijery mitsaratsara rehetra. Alao Jesosy ny fijery tsy mendrika rehetra Tompo malala o sasao amin'ny ranao Jesosy a. Sasao amin'ny ranao Jesosy a. Diovy Jesosy ny sofinay Tompo o mba hiheno zava-tsoa Hihaino araka ny sitraponao Jesosy a, hiala amin'ny fanao zao tontolo zao Jesosy malala o. Tompo diovy koa Jesosy a ny tananay, ny tananay Tompo sasao amin'ny ranao Jesosy izay niraisin'ny tananay tsy araka ny sitraponao Jesosy a ka nisy fandriky ny fahavalo. Diovy Tompo ny tananay, sasao amin'ny ranao Jesosy a. Tompo malala ô ny tongotray koa Jesosy a, zay nalehan'ny tongotray Tompo ô diovy am ranao Jesosy, sasao Jesosy ny tongotray Tompo ô, mba hadio Jesosy ho anao, mba ho mendrika Tompo ho anao Jesosy a, satria Jesosy a tsy mendrika izahay, Jesosy ô mangataka ny ranao soa, ny ranao soa Jesosy afaka manadio anay Tompo am tsy fahamarina rehetra Jesosy malala ô. Jesosy o, mangataka aminao koa Tompo o, sasao Jesosy ny vavanay. Diovy ny vavanay Jesosy a, mba tsy hiteniteny foana Jesosy a. Diovy amin'ny ranao Tompo ny lelanay Jesosy a, satria Jesosy a, ny teninay Jesosy no anamarinana anay, ary ny teninay Tompo no hitsarana anay Jesosy a. Tompo o, tsy ho afaka izay eo anatrehan'ny fitsaranao Jesosy, tsy ho afaka izay tsirairay avy Jesosy a, raha ohatra Tompo o manaonao foana Jesosy a, satria Tompo o tsy maintsy handalo fitsarana izay Jesosy a. Mamindrà fo Tompo malala o. Mamindrà fo aminay zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy o. Amboary Jesosy izahay a. Amboary Jesosy ny fiteninay. Amboary Tompo ny vavanay Jesosy a, mba hiangina izay, mba hiteny zavatra mendrika izay Jesosy a. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny vavanay. Diovy Tompo mba ho mendrika ho Anao. Jesosy malala o, mpamindra fo sy miantra Ianao. Ampianaro re Jesosy a, mba hiteny mendrika eo anatrehanao. Ampianaro re Jesosy a, mba ho mpanompo mahasoa Jesosy malala o. Mba tsy hiteniteny foana Jesosy izay zanakao tsirairay avy. Sasao amin'ny ranao Jesosy a ny vavanay. Diovy Jesosy a ny molotray Jesosy. Sasao Jesosy ny lelanay Jesosy a mba tsy hiteny fitaka, mba tsy hiteniteny foana Tompo fa mba hiangina Jesosy tahaka Anao. Mba hiangina Jesosy tahaka Anao. Amboary izay Tompo malala ô, avaozy izahay Tompo malala ô, mangataka ny famindramponao, mangataka ny famindramponao Jesosy malala ô. Tompo malala ô, sotronay Jesosy ny ranao Jesosy a, anadio Jesosy ny atin'ny taovanay manontolo Jesosy a. Sotroko Jesosy ny ranao Jesosy anadio Jesosy a, ny lalan-drako, ny taovako manontolo Jesosy a. Diovy Jesosy am ranao soa Jesosy a ny momba ay manontolo satria ny ranao Tompo no tena fisotro Jesosy a diovy am ranao a Jesosy a purifieo Jesosy am ranao Jesosy izahay a sasao am ranao Jesosy zanakao tsirairay avy Tompo ô mila anao zay Jesosy malala ô satria Tompo ô miha ratsy Jesosy zao fiainana izao miha ratsy zao zao fiainana zao Tompo malala ka mila anao zay Jesosy malala ô Jesosy Tompo ô. Mangataka aminao Jesosy malala o, mamindrà fo Jesosy amin'ny zanakao tsirairay avy izay mibebaka aminao Tompo o amin'izao fotoana izao. Jesosy a henoy ny fibebahan'ny tsirairay avy satria Tompo o, Andriamanitra mahatahotra Ianao Jesosy. Araka ny teny raisinay teo Jesosy malala o, manambara Jesosy a, fa ny lelafo dia mpanomponao iraka Anao Jesosy ary ny rivotra koa Jesosy malala o. Mangataka aminao Tompo malala ô, ok ianao Tompo hihaino ny fibebahan'ny tsirairay avy Jesosy a! Mba tsy ho anisan'ny ho tsaraina izay Tompo ô, mba tsy ho anisan'ny ho very izay Tompo malala ô, ka mamindrà fo Jesosy aminay tsirairay avy. Tompo malala ô, mangataka ny Fanahy Masinao. Oka ny Fanahy Masinao hameno anay. Fanahy Masina ô mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina iray, ok Ianao hameno anay, ok Ianao hanamboatra anay Fanahy Masina, Ianao ilay Fanahin'ny Ray, Ianao ilay Fanahy Masina lehibe indrindra, ok Ianao Fanahy Masina hameno anay, ok Ianao Fanahy Masina hameno anay, Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra, Ianao ilay fahazavana voambara teo, Ianao ilay fahazavana voambara teo, mangataka Aminao Fanahy Masina hameno anay. Ok ianao Fanahy Masina ameno anay, avaozy izay, avaozy izay Fanahy Masina o, Fanahy fiton'Andriamanitra velona, ok ianao ameno anay, Fanahin'ny fahendrena, ok ianao ame fahendrena anay, amboary ny famindranay, omeo fahendrena izay, mba hatoky eo anatrehanao, mba hatoky anay ianao Jesosy a, ok ianao ome fahendrena Jesosy a. Amboary izay, ameo fo koa zay ahitia, ok ilay fitiavanao ianao ilay Andriamanitra fitiavana, ok ianao ameno anay, ok ianao ameno anay, ilay fitiavanao Andriamanitra ô, ianao ilay fanahin'ny fahamarinana, ok ianao anamarina anay, amarino izay tsirairay avy Fanahy Masina ô, amarino, ampianaro izay mba ndeha mandrakariva anatin'ny fahamarinana. Ok ianao ame anay ilay fanahin'ny fahamarinana, ahaizanay manao ny marina mandrakariva. Ok ianao ampahintsy ny dianay mandrakariva Fanahy Masina mba tsy hanaonao foana izahay. Fanahy Masina mpisolo vava o. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina. Ianao ilay mpisolo vava. Ianao ilay marina sy mahitsy Fanahy Masina. Aoka Ianao no hisolo vava ho anay Fanahy Masina. Avao izay Fanahy Masina. Avao izay. Izay teny avoakan'ny vavanay dia aoka Ianao no hiteny. Aoka Ianao hisolo vava anay Fanahy Masina fa mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao ny hisolo vava anay amin'izay rehetra ambaranay mba ho mendrika izay eo anatrehanao Ray malala ô. Mba ho mendrika izay Ray malala eo anatrehanao. Mangataka aminao Fanahy Masina. Aoka Ianao hanitatra ny sainay koa mba hahatakatra izahay, hahatakatra izay sitrakao rehetra. Hazavao ny sainay Fanahy Masina, Fanahin'ny fahatakarana, ok Ianao Fanahy Masina, ampianatra anay, ampianaro izay, ampianaro izay Fanahy Masina ô, ahalala ny sitraponao, ahalala izay tianao Fanahy Masina ô, ok Ianao hampiratra ny masom-panahinay koa, havaozy ny fanahinay, havaozy ny fanahinay mba tena hihiratra ny masom-panahinay, ankatoavanay Anao. Ankatoavanay Ianao, ialanay amin'ny fanao izao tontolo izao. Aoka Ianao hanafaka anay tanteraka Fanahy Masina ô, havaozy izay, havaozy izay, ilay Fanahy fiton'Andriamanitra ô. Aoka Ianao hameno anay, aoka Ianao hameno anay, Ianao ilay jiro manazava anay, Ianao ilay jiro manazava anay. Aoka Ianao hameno anay tahaka ilay virjiny dimy hendry. Fenoy izay Fanahy Masina ô, ka ho feno ny solikanao, ka ho feno ny solikanao, ny tenanay, ny momba anay manontolo, ary koa ny fitaovana izay miaraka aminay. Aoka Ianao Fanahy Masina hameno anay. Mitenena aminay foana Ianao. Amboary foana izay Fanahy Masina ô, mba tsy ho tahaka ny virjiny dimy adala Fanahy Masina ô, fa mba ho virjiny hendry eo anatrehanao Jesosy a, ka hahafaly Anao. Ka rehefa tonga ny fotoana Jesosy a, hiakaranay Jesosy a, dia sokafanao Tompo ny varavarana ka tafiditra i Jesosy a, ao amin'ny fampakaram-bady Zanak'ondry teny aminao izany Jesosy malala ô. Tompo malala ô, ko tanteraka aminay Jesosy izany a, mba ho tonga izay Tompo any an-tranonao, mba ho tafiditra any an-trano Jesosy a, mba hody izay Jesosy rehefa tonga ny fotoana. Jesosy Tompo, mangataka aminao koa Jesosy a, ho an'izao tontolo izao Jesosy. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy a, amin'ny zanakao eran-tany Jesosy a, ok Ianao Tompo hiaro ny tsirairay avy. Ok Ianao Tompo hamindra fo amin'ny tsirairay avy Jesosy a. Tompo malala o, vonjeo Jesosy ny zanakao ao anatin'ny fahasarotana Jesosy, mety misy Jesosy marary Jesosy a. Ok Ianao Tompo hanasitrana Jesosy a, izay zanakao mitady Tompo fanasitranana. Mangataka aminao Jesosy a, Ianao Tompo no dokotera mpanasitrana, Ianao no ambonin'ny dokotera rehetra Jesosy a. Ka aoka Ianao Tompo hanala Tompo ny aretina Jesosy a, izay mampijaly Jesosy ny zanakao izay mitaraina aminao. Mangataka ny famindramponao Jesosy o. Mangataka ny famindramponao Tompo malala o. Eo koa Jesosy a, ireo zanakao Tompo anatin'ny alahelo Jesosy malala o. Aoka Ianao Tompo hampahery an'izy ireny Jesosy malala o. Anatin'ny fahasarotana Jesosy a, aoka Ianao Tompo a, hamaha ny olana Tompo. Izay mijaly Jesosy malala o. Mangataka ny famindramponao Jesosy. Mangataka ny famindramponao Jesosy. Ao koa Jesosy anatin'ny persecution Jesosy a. Maro Jesosy a. Maro Jesosy ny zanakao Tompo mijaly. Mangataka ny famindramponao Jesosy a. Ny amin'ny fanenjehana Jesosy a. Izay mahazo Jesosy ny zanakao eran-tany Jesosy. Mangataka famindramponao Tompo. Satria Tompo misy Jesosy ny tany Jesosy a, ny pays Tompo o, tena mijaly Jesosy anatin'ny faninjehana ara-pivavahana Jesosy o, mangataka ny famindramponao, mangataka Anao Jesosy a hijery an'izy ireny Jesosy a, vonjeo Tompo ireo zanakao Jesosy anatin'ny persecution Jesosy a, mangataka aminao Jesosy, mangataka fidiranao an-tsehatra, alefaso Tompo ny anjelinao Jesosy a, hanavotra an'izy ireny Jesosy. Ry zamam-behivavy Jesosy a, na ny ankizy tanora tompon'alana vavy na lehibe Jesosy ô, mangataka ny famindramponao Jesosy. Vonjeo Tompo ny zanakao eran-tany fa mila Anao Jesosy, mila Anao Jesosy. Eo koa Jesosy ny amin'ny tany any amin'ny guerre Jesosy a. Efa maro Jesosy ny tany misy guerre Tompo ô. Mangataka aminao Jesosy hiditra an-tsehatra Jesosy a. Vonjeo, afaho Jesosy ny zanakanao mitaraina Tompo amin'izy ireny amin'ny toerana misy an'ireny Tompo ô. Afaho Jesosy izay mitaraina aminao Jesosy a. Mangataka ny famindramponao satria Andriamanitra lehibe indrindra Ianao Jesosy a. Eo koa Tompo ny olana maro samihafa izay mahazo ny tsirairay avy Jesosy. Raha misy ato Jesosy mangataka famindrampo avy aminao za Tompo tsy mahalala ny problème misy azy fa Ianao Tompo no mahafantatra Jesosy a. Aoka Ianao Tompo hihaino ny vavaka anao Jesosy eto aminao avy Jesosy izay mangataka famindrampo avy aminao Jesosy. Izay mangataka vavaka aminao koa Tompo Tompo hamaly Jesosy a. Jesosy o, mangataka aminao Tompo ny amin'ny zanakao avy Jesosy eran-tany Jesosy malala. Amboary Jesosy ny tsirairay avy. Avaozy Tompo, tantano Jesosy a. Mamindra fo amin'ny tsirairay avy Ianao. Ampahirato ny masom-panahy tsirairay avy Jesosy a. Mba tena hankatò Anao. Aoka Ianao Tompo hikasika ny tsirairay avy Jesosy a, mba tena hanara-dia Anao ary tena hijoro Jesosy satria Andriamanitra lehibe indrindra Ianao ary tsy misy toa Anao. Jesosy Tompo o, ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao? Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao Jesosy? Ianao ihany no hiafaran'izao tontolo izao. Ianao ihany Jesosy. Tompo o, mitondra Jesosy a. Any koa ireo izay mbola tsy manana Anao, ireo mbola tsy mahafantatra Anao Jesosy malala, Jesosy o, ok Ianao Tompo a, hikasika an'izy ireny, ok Ianao Tompo a, hampafantatra Jesosy a, Anao an'izy ireny Jesosy o, ok Ianao Tompo o, hamindra fo Jesosy amin'ireo olona mbola tsy mino Anao Jesosy malala o, mangataka Aminao Jesosy, ok Ianao handefa Tompo o, Mpiasa vaovao Jesosy a hikasika an'izy ireny, hampafantatra an'izy ireny Tompo malala ô, ao anatin'ny fahasarotana Jesosy, Tompo malala ô, maro Jesosy a, ny amin'ny mbola anatin'ny fanompoan-tsampy, Tompo ô, maro Tompo mbola manompo Andriamanitra hafa Jesosy a, ampahalalao anao Jesosy a, amin'ny fomba Jesosy izay fahaizanao rehetra Tompo satria Ianao Andriamanitra, Ianao no mahalala ny miafina indrindra Jesosy ô. Mangataka ny famindramponao. Mangataka ny famindramponao Jesosy. Mangataka ny hery avy aminao. Jesosy malala o. Mivavaka koa Jesosy malala ho an'ireo olona izay tsy salama Tompo o. Any amin'ny hopitaly Jesosy, na any tokantrano Tompo o, any maison de repos Jesosy a. Na aiza na aiza Tompo o, na any ivelany Jesosy a. Ireo olona izay tsy salama Tompo ka ka ambavahoana ny fahafatesana mangataka ny famindramponao Jesosy a! Ô ka Jesosy ho hisy Jesosy ny miracle Jesosy ô amin'ny fahatarana Ianao Ô ka Tompo hisy Jesosy ny miracle Jesosy a hamonjenao azy Jesosy mangataka aminao Tompo malala ô mamindrà fo Jesosy mamindrà fo Jesosy amin'ny tany satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Tompo malala o, misaotra Anao ny amin'ny fotoana teto. Misaotra Tompo satria Andriamanitra lehibe Ianao, Andriamanitra masina Ianao ary tsy misy toa Anao. Mankasitraka Jesosy, ny voninahitra ho Anao ny amin'ny teny mamy izay nomenao anay. Misaotra Anao Jesosy, mankalaza Anao Jesosy, manome voninahitra Anao. Ianao Jesosy ilay masina Jesosy. Hatramin'ny taloha sy ankehitriny ary ho mandrakizay Jesosy. Misaotra Tompo ô. Manaja Anao. Manaja Anao mankalaza Anao. Jesosy a. Apetraka eo aminao Jesosy izao andro alina mangina izao. Apetraka eo aminao Jesosy ny zanakao tsirairay avy, ny ankohonany tsirairay avy, zanakao eran-tany Jesosy na ny tsisy ankohonana Tompo ô, apetraka eo am-pelatananao Jesosy a. Arovy ny tsirairay avy Jesosy. Amboary ny tsirairay avy Jesosy a. amin'izao anio izao ka misaotra Jesosy a! Midera mankalaza Anao, ny voninahitra ho Anao Yeshua, ho Anao rery ihany izany Yeshua Mashiah, misaotra Ray malala o, mankalaza, mankasitraka, manome voninahitra Anao, misaotra Ray o, misaotra Ray o, misaotra Elohim, misaotra Adonai, misaotra Ray malala o, misaotra Ray malala o, Aleloia, Aleloia, Aleloia. Amin'ny anaranao Jesosy no angatahana izany vavaka rehetra izany. Aleloia. Amen. Aleloia, aleloia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoana teto anio an. Deraintsika Andriamanitra ka lazaintsika Izy satria lehibe ny fitiavany antsika. Mahereza tompoko an, fa tia antsika Jesosy. Mbola afaka manohy mivavaka ianao an, raha mbola. Raha mbola te hanohy hivavaka, ny Tompo anie hampahery anao ary hitantana anao anie Izy. Dia amin'ny asabotsy indray tsika mihaona eto, amin'ny sabata izany. Dia ny sabata moa manomboka amin'ny 8 ora alina aty Eropa fa amin'ny 10 ora alina izany any Madagasikara satria efa adiny roa izao ny décalage amin'ny orantsika izany. Dia asorantsika ny Tompony amin'ny fotoana teto. Dia mahereza daholo tompoko dia tafandriamandry indray ho an'izay mbola hatory an, dia ho an'izay efa hanomboka hiasa raha ohatra maraina any amin'ny toerana misy anao na après midi an, dia ny Tompo anie hiara-dia aminao sy hampahery anao. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany an, dia izay raha tompoko veloma indray ô. Amen.